Fotoana ao Ambotry Manjaka ny tokona noerana ny tetikasa Tanamasoandro androany. Famatsimbola ny komina Antananarivo renivohitra efa nitsahatra nanomboka ny taona 2024 ny avy amin'ny fanjakana Foibe. Kandida Rina Randriamasinoro niaona tamin'ny mponina tao amin'ny boriboritany faharoa androany. Manantitra ny arabo ambam-pira rentsona rao tokolasy tongovavy ary manasa ihany koa anaraka ny vaovao eto amin'ny fahitalavitra MBS. No tanterahan'ny mponina Ambotry Manjaka tokoa ny teny izay efa nolazain'izy ireo ny amin'ny anatanterahana hetsika ho fanoherana ny fanatotosan'ny fanjakana ny tetikasa Tanamasoandro ao anatin'izany moa ny hoe hototofana ny tanimbary ary dia miaraka tamin'ny sora-baventy ireto mponina Ambotry Manjaka ireto androany naneo izay tsy fakasitrahana ny anotofana ny tambaryn'izy ireo izay. Germain Nomenjanahary no mitatitra amin'ny vaovao sary ny Mano Randriamalala. Tsy ny vahoaka ny Ambotry Manjaka ihany no hitondra faisana amin'ny ity fanotofana tanimbary izay kasain'ny fitondrana sy ny filoam-pirenena ho atao ity fa i Madagasikara iray manontolo mihitsy. Tanindrazana ilay tanimbary ary fotom-piveloman'ny mponina eny an-toerana ny fambolena saingy de kasaina opotehana noho ny tetikasa. Miara-nientana ireo mponina mivelona sy mamboly eo amin'ity tanimbary be ity naneo ny tsy fankasitrahan'izy ireo ny fikasany ny fitondrana. Tsy ny tetikasa Tanamasoandro na tetikasa fanitarana n'Antananarivo renivohitra no toerin'ny vahoaka sy toerin'ireto olona voakasika ty reto fa ilay fanatanterahana ilay tetikasa Tanamasoandro sy ilay fanatanterahana ilay fanitarana n'Antananarivo eo amin'ny lemaka io amin'ny alalan'ny fanitarana fanitorana ny lemaka io no toerin'ny vahoaka. Tsotra be ny antony. Voalohany indrindra tsy resy lahatra maro anisy hoe tena hitondra fampandrosoana ho an'ny manodidina zany. Ho anay dia tsotra fotsiny rehefa misy ny tetikasa fampandrosoana ho an'ny rehetra fa tsy hoe ho an'ny ampahan'olona ny fampandrosoana fa vokatrin'ilay fampandrosoana ny ampahan'olona hafa iny dia misy ampahan-bahoaka ty vao maika maty. Dia sanatria miteny hoe andevim-belona n'ilay vahoaka miaina eo ve zany ny tetik'ilay fanjakana anototra n'io tanimbary io satria io tanimbary io ny fiveloman'ny vahoaka ety ary tsy ny vahoaka eo ihany fa mponina Antananarivo ny faritra Analamanga ray manontolo mba tsy hitenenako hoe Madagasikara ray manontolo amin'ny ampahany no mivelona mivokatra miakatra eo no mivelona amin'ny fanatanterahana amin'ny fambolem-bary eo amin'ny resaka loza mety ho ateraka io ara-panajariana ninona tenen'ny teknisiana na hatreto aloha zay tsy nahita drafitra mihitsy milaza hoe inona ny contrepartie an'io amin'ny famoahana andrano eto Antananarivo ary eto zay dia miantso an'Antananarivo renivohitra iombona aminay amin'ity tolony ity fa raha tototro io zay resy lahatra fa tototro ny rano Antananarivo renivohitra rehefa miakatra ny rano. Bildinina tsy misy vary tsy atakanonay tanimbary ho iatrany ny orakoraka ireo mponina. Maninona moa ilay rano tonga dia tapenana raha ohatra ka tsy maintsy misy ihany fanotofana matsaka ny hevitra araka ny tenan'ny monsieur le député teo ho vitanareo anatin'ny hevitaona ao anatin'ny famokarana vary ve fantotoman'io tambarina io fa io zany dia zao no teneniko aminareo hoe atsika io maninontsika ny tserano tsy manaiky an'io tonga filomarikara valomano indrindra nanao ny mapy name piasidera name izy masomboly name zesika maimaimpona tsy olazaina vamatsina mivahoaka tamin'ny tablia sy ny fianarany ankizy amin'izao fotoana zao aza lahy akady manga ve ataona ondry laha mitangiope onerana le tany onerana vola ka le vola tsy vola zany le vola tsy havitanay mahitsy tsy havitanay mihitsy le vola satria na ohatrinona omeny eo alany tsaratra heritaona taranaka fandimba aminay nge mbola velona amin'ny tany daholo raha misy dokotera-nilay mivoaka teto Ambotry Manjaka misy ingénieur mivoaka teto misy mpampianatra mivoaka teto no io tany ihany ateto ihany zany Ambotry Manjaka ny voatra fa sian'izay tsisy ao anatin'io 1000 hectare io amin'ny alaliny io rano io rehefa tena tondraka any amin'ny 4 metre 5 metre any ny alaliny dia raha 1000 zany tompoka ka ohatra hoe hototofana dia hoaiza le rano 4 metre kibo hoaiza le rano 4 metre kibo dikan'izay tsy maintsy misy zavatra amin'ny débord teto
rehefa mideborde ny rano dia mihoatra dia misy tondra-drano dikan'izany tompoko dia raha vao miditra amin'ny fanjakana dia efa karazany famonoana kolaka ho an'ny vahoaka malagasy. Ny vahoaka tantsahana Ambotrimanjaka zany a dia tsy manaiky hatramin'ny farany anotofana ny taninay satria io zany ny antoko ny fiainanay manontolo a tantsaha rehetrarehetra 20 isan-jato. Santandrambavarany ihany ity hetsika fitokonana izay natao ity raha ny fanazavana fa tsy hijanona ny hetsika raha tsy mivoaka ny fanapahan-kevitry ny fitondrana anafoana ny fanatanterana io tetikasa io eny amin'ity tanimbary ity raha ny fanazavana izy ireo hatrany. Fa nanomboka ny taona 2012 sy 2014 kosa dia tsy nisy intsony ny famatsiana arabola avy amin'ny fanjakana Foibe ho an'ny commune Antananarivo renivohitra kanefa nisy zany tany alohan'io taona 2012 sy 2014 io. Na teo azy anefa izay toe-javatra izay dia nandroso hatrany ny fitantanana ny tanàna Antananarivo renivohitra ary ny roborobo ny fandrosoana ary mbola mitohy hatramin'izao ny tetikasa isan-karazany. Laurette Berton no mitondra ny vaovao amintsika sary ny Toky Ramarla. Manapirofo ny fahatokisan'ny mpamatsy vola Andramatola Laura Valimanana ny firoborobon'ny fifanaraha-piara-miasa teo amin'ny commune sy ny orinasa na fikambanana avy eto an-toerana sy avy any ivelany nandritra ny fotoana ny tantanany ny tanàna Antananarivo renivohitra. Isan'ny tetikasa no volavolaina sy natomboka tao aorian'ny taona 2012 sy 2014 ny tetikasa Tatom izay mbola mandeha soamatsara amin'izao fotoana. Anisan'ny arana betsaka ny ataontsika ny AIMF na ny Association Internationale des Maires Francophones. Ao ny AFD na ny Association Française de Développement, ny ACG mbola mandeha amin'izao fotoana izao zany tahaka ny ataon'ny Banque Européenne d'Investissement amin'ny lalana eto tanàna izay atao amin'izao fotoana izao. Rehefa tsapa fa misy fahavonona ao amin'ny mpianaikitra ny tanàna dia manaiky izy fa raha mpianaikitra ny tanàna no misalasala dia tsy miditra ihany koa izy. Izany dia mampiseho fa matotra be ilay fiaraha-miasa amin'izy ireo. Ny Banque mondiale moa zany dia miara-miasa amintsika amin'ilay projet produire. Ao ihany koa ohatra ny zareo amin'ny GIZ dia ny isan'ny anankiray io zany ny zareo amin'ny Japonais amin'ny alanan'ilay Zika. Ireo orinasa be dia be eto amintsika dia samy mifandray daholo tamin'ny commune urbaine, samy nandray anjara na amin'ny asa ara-tsosialy na amin'ny infrastructure. Nahitana fiakarany ny tahan'ny fandoavan-ketra teto Antananarivo renivohitra ny taona 2012 sy 2014 no mankaty. Ireo no nentina namany olana arabola nisy teo anivon'ny commune izay takaitra navela ny zava-nisy tany aloha. Dia ny GIZ anisan'ny tena partenaire-ntsika miara-miasa amin'ny io projet io izay natomboka any amin'ny 5e arrondissement ny recensement rehetra atao any amin'ny 5e arrondissement ny mikasika ny hoe ahoana zany ny déclaration ataon'ny olona rehefa manao mikasika ny etratrano izy dia nisy hatramin'ny fanomezana n'ilay ohatrany hoe cahier izay ampiasain'ny olona amin'ny io resaka fandoavana etratrano io. Nanampy betsaka tamin'ny fampandrosoana ny boriboritany enina mandrafitra n'Antananarivo ireo mpiara-miombonantoka maro be ireo izay nisehatra teo amin'ny tontolon'ny sosialy, ny lafin'ny fahasalamana, ny fampianarana, fandriam-pahalemana ary ny fananganana fotodrafitrasa maro. Raha ny momba ny zava-bita teto anivon'ny tanàna Antananarivo renivohitra dia maro be tokoa ary anisan'izany ny fanatsarana ny tsena. Dia ho fantaritsika ny momba an'izay iarahana amin'ny Laurette Berton. Mihoatra ny 570 isan-jato ny tanjona napetraka no tratra teo amin'ny fanatsarana ny bazary lehibe ato anatin'ny Antananarivo renivohitra raha ny hita tao amin'ny boriboritany faha-efatra araka ny tatitry ny zava-bita teo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Nomena fiofanana ny mpitantana sy ny delegen'ny tsena no avoazina ireo efa ela tsy nisolo nandritra ny taona maro mba hametrahana ny fifandimbiasa mpahefana. Napetraka ny fanajana ny fahadiovana sy ny fitandrona izany isaka ny fivarotana teto an-drenivohitra. Nisy ihany koa ny fanamafisana ny lafin'ny fandriam-pahalemana tao anivon'ny bazary tsirairay izay niarahany salata amin'ny mpivarotra. Niara-dalana tamin'ny fanavaozana ny fotodrafitrasa isan-karazany ny fampanarahan-dalàna n'ireo mpivarotra. Isan'ny voakasika izany ny fanesorana ireo mpivarotra amoron-dalana milatsaka anaty arabe izay sady mibahana ny lalan'ny mpandeha an-tongotra no manohintohina ny fifamoivoizana.
Nisy araka izany ny ezaka vita teo amin'ny tsena lehibe teto Antananarivo toy ny tsena ny Anosy-be, Namontana, Anosy-Zato, Soamanantombo, Mahamasina ary ny maro hafa. Tsy ny andrasana ny famatsiam-bola izay tsy nisy ireo fa tsy maintsy natao ny asa fampandrosoana. Hoeny amin'ny boriboritany faharoa kosa sika amin'ity vaovao manaraka ity satria dia niona tamin'ny mponina teny an-toerana androany i Rina Randriamasinoro izay kandida atolotry ny antoko tiako Madagasikara, kandida ho ben'ny tanàna eto amin'ny commune Antananarivo renivohitra. Votatan'ny fionana teo aloha ny fankafatarana misimisy kokoa ary teo ihany koa ny fanakalozakevitra fahavononana ny amin'izay hiatrehana ny fifidianana izay ary eo indrindra ny fampandrosoana ny tanàna Antananarivo renivohitra. Andeha arahantsika ny lahateniny nandritra izay teo amin'ny fanadiadiny Germain Nomenjanahary sary ny Manora Andriamalala. Za zany no Irina misolitena ny team ho candidat ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra. Isaorana manokana ny président Ravalomanana zay filohan'ny antoko nisafidy nameny andraikitra zay eo antsoroako ary dia isaorana anazy lehibe zay ary isaorana ihany koa ny député rehetra satria hitatsika ao anatin'ny boriboritany enina dia manohana ary profon'izany zao zay fankafatarana fotoana nahafahana mifankafantatra zao dia isaorana ho an'ny député rehetrarehetra. Isaorana ihany koa ho an'ny antoko team. Zako dia manambady ary mananjanaka roa. Mananjanaka roa nefany efatra ny zaza tezaiko manana zaza taizana anankiroa. Ny anton'izay telo mirahalahy zahay, mbola kely dia efa maty ny zandriko ary teo amin'ny fahatelo amby telopolo taonany dia maty ihany koa ny zokiko, zany hoe zaharery sisa zany. Reo io zokiko io dia namela Kamboto Menada ka reo zanany Menada reo zany no tezaiko ao an-trano zay mahefatra Menada n'ilay zaza. Tiako fantatrareo zany mba tsy isin'ny feo hafa satria misy manelitra hoe zanany avay izy ireo. Faharoa manarak'izay tsy zavatra fiainiko anareo ary tsy mahamenatra anahy miteny an'izany. Nianatra tamin'ny sekolim-panjakana foana, nianatra teny amin'ny EPP koa, fantatro tsara zany hoe tsy ampy ny kahie rehefa andeha hianatra fa zay kahie eo aloha ny ampiasaina. Nianatra teny amin'ny CEG ary nianatra teny amin'ny lycée. Niezaka foana hatramin'izay ary za dia namarana fianarana tao amin'ny ENAM, expert en administration financière zao. Ny anarako manokana zany ny fomba fitantanana. Amin'ny resaka lafiny ara-pinoana indray dia za koa FJKM, za tia mitaiza tanora, mitaiza ankizy, mpampianatra sekoly ary filohan'ny sekoly alady ao amin'ny fiangonanay. Ny tezay natao anatin'ireny fikambanana skotisme ireny ny tanjona dia hitondra anjara biriky ho an'ny firenena. Efa nezahako tsy hoe nezahako ny lalovako daholo ny lalam-piainana rehetrarehetra amin'ny ankapobeny manana tanjona foana apetrako ary ny tanjona akiko amin'Andriamanitra fa mbola tratrako foana zay tanjona napetrako hatramin'izay isaorako anazy lehibe zay. Eo amin'izay fiatrehana ny fifidianana ben'ny tanàna izay ihany dia i Rahalambomanana Norbertin no kandida ben'ny tanàna natolotry ny antoko tiako Madagasikara ao amin'ny commune Sapotsynamehana district ny Avaratrandro. Io tolakandro io izy no natolotra ho fatabahoaka teny an-toerana ary izy ihany koa
no nahazo ny tsodrano avy amin'ny filompanorina ny antoko tiako Madagasikara isalotra an'izay maha-kandida be ny tanàna atolotry ny timma izay eny amin'ny commune Sabotsy Namehana. Teny an-toerana i Jessica Miray teo amin'ny sariny Tahiriny Aina. Izy no Norbertin Ralambomanana, kandida be ny tanàna natolotry ny antoko timma ao amin'ny commune Sabotsy Namehana, distrika Navaradrano. Izy araka izany no nahazo ny tsodrano avy amin'ny filompanorina ny antoko timma Marika Ravalomanana. Dia Andriamatoa Ralambomanana Norbertin no kandida ny tiako Madagasikara eto amin'ny commune Sabotsy Namehana. Tsy misy zany kandida akoatran'ny Andriamatoa Ralambomanana Norbertin fa izy natolotry tiako Madagasikara dia izy ny kandida eto amin'ny commune Sabotsy Namehana. Fanamarihana kely fotsiny tiako mafisy na eraky ny distrika Navaradrano na eraky Madagasikara mihitsy ara fa tsy misy an'izany team indépendant zany fa ny atoko tiako Madagasikara dia iray dia kandida iray isaky ny commune no atolotry ny tiako Madagasikara. Efa be ny tanàna Sabotsy Namehana izy ny taona 3 ka hatramin'ny taona 7. Efa mpanolontsaina ny tanàna ihany koa ary efa lehibena fokontany teto Sabotsy Namehana hatrany. Mahafantatra tsara araka izany ny olana sedraim-pony ety an-toerana. Zany Sabotsy Namehana zany malaza dia malaza aloha tsy malaza tsy mihaiky mihitsy rehefa ekatra to Sabotsy Namehana amin'ity embouteillage fitohanana eto Sabotsy Namehana ity. Io zany aloha mila fandaminana aingana dia aingana mihitsy fandrindrana aingana dia aingana mihitsy io fitaterana io. Ary izay resaka fitaterana izay dia misy ifandraisany lehibe amin'ny titsenana Sabotsy Namehana ity. Anisany tsy maintsy hojerena akaiky dia akaiky indrindra ihany koa izy satria ireo mpisehatra mivelona ao anatin'io tsena io dia manana izay fitarainany lehibe dia lehibe mihitsy ny amin'izay azo lazaina hoe vesatra mahazo an'izy ireo. Tsy maintsy isan'ny tena laharam-pahamehana hojerena akaiky dia akaiky izany akoatran'ny ireo sehatra samihafa moa izay raha atao banky tokana atao laharam-pahamehana daholo izy rehetrarehetra. Efa vita rafitra sy voaomana raha teo ny fandaharana asa ny kandida ao Sabotsy Namehana ity izay miankina tanteraka amin'ny laharam-pahamehana ho an'ny tanàna sy ho an'ny mponina. Mazava ho azy satria niainga tamin'ireo zava-misy izay hita amin'ny maso aloha izay araka ny fahalalana ihany koa amina efa nandraisana ndraikitra teto amin'ity commune Sabotsy Namehana ity ary indrindra miampy an'ireo fitarainana feo izay hoentin'ireo vahoaka amin'ireo sehatra samihafa izay nambara sy ny tanysaina teo ireo fa tsy ireo ihany akory fa indrindra ny sehatra ny tontolo ambanivohitra sy commune ambanivohitra ny eto Sabotsy Namehana resaka fambolena ny fandraika amin'izany ny fitantanana ny rano sy ny sisa rehetra izay tena mitaraina dia mitaraina tokoa ny any amin'ny Lemakina any amin'izao fotoana izao maina ny any noho ny amin'izay tsy fafehezana an'izay resaka fifehezana ny rano izay. Mitondra ny laharana faharoa ao anatin'ny bileta tokany Norbertin Ralambomanana. Ny laharana voalohany kosa no misy ny lisitry ny mpanolontsaina ny antoko timma ao amin'ny commune Sabotsy Namehana izay tarihiny Zokomamy. Ivadika lafomavao hafa kosa isika sehatra maro no mbola ahitana ny kolikoly eto Madagasikara anisan'izany ny ao amin'ny tontolon'ny fahasalamana. No amafisan'ny teo anivon'ny Transparency International io ka tamin'ny famelabelarana nataon'izy ireo omaly tetsy Antaninarenina no nana inilazana zany fa atao vain-tondra raha mihitsy ny ady amin'ny kolikoly zany eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana satria mambotsy vahoaka izy io. Toy izao ny tatim-baovao hoentin'ny Mirado Rabenjamina teo amin'ny sariny Tahiriny Aina. Antony mbola mahambony ny tahampahafatesana eto Madagasikara ny fisian'ny kolikoly eo amin'ny sehatry ny fahasalamana. Rehefa tsy ampy ny enti-manana hoentina mitsabo tena dia lasa takalinaina ny ankamaroan'ny malagasy indrindra ny mponiny eny ambanivohitra. Nampaneny lakilosy tamin'ny fitondram-panjakana sy ny ministera tompon'andraikitra ny teo anivon'ny Transparency International. Rehefa nijerevana zany ny salanisa teo amin'ireo olona 3,000 maherina dia dinay tamin'ny faritra enina teto Madagasikara 500 isan-jaton'ireo efa nianjadiny trangana kolikoly fandraika amin'ny fahasalamana na eo amin'ilay hoe fifidianana rà ohatra posin-drà dia misy manao kolikoly koa anatin'izay ampitomboana ny vidiny na tsy tokony andoavam-bola mihitsy ary ilay izy dia takiana vola ilay olona zavatra ohatran'izany zany ka antsoaviny nataonay androany tamin'ireo tompon'andraikitra ministeran'ny fahasalamana moa voalohany fa tsy ry zareo rery fa tompon'andraikitra eo amin'ny fitondrana mihitsy hoe
amafiso ilay ady amin'ny kolokolo eo amin'ny sehatra ny fahasalamana. Marina fa efa misy ny zavatra mety hoe natomboka, mety nisy koa nefa vita, fa be dia be ilay mbola tokony ho atao ao anatin'io ady io, satria ady tena ataoko hoe miantra manaina ilay izy ho an'ny malagasy. Mieloelo ao an-tsain'ny marary sy ny mpikarakara azy hatrany rehefa hiditra hopitaly ny hoe aina savola. Marobe ny fampanantenana nataon'ny mpitondra manoloana ny fahasalamana, aiza ho aiza nefa ny fanatanterahana azy. Saizany mitsipaka ny kolokolo, izay ny voalohany. Faharoa, mila mampitombo ny teti-bola ampiasaina ao anivon'ny fahasalamana, sehatra ny fahasalamana ny fanjakana, satria nahoana ny anisan'ny antony mampisy ny kolokolo dia satria mahantra ny dokotera. Aleo tsorina ny marina, be dia be ny dokotera tsy mandray karama, mifandraika amin'ny fahaizana ananany, sy hoe tokony ananany izany dia lasa mitatra ny sain'ilay olona. Farafahakeliny izany hoe 520 isan-jato efa nanome toky anao an'izany ny firenena malagasy efa hatramin'ny 2 hoe hampiakatra ny 520 isan-jato. Tamin'ny herintaona izy mbola 7 isan-jato. Tazomy ny teny nomenareo. Ankehitriny moa misy an'ilay velirano indray izany dia atao tanterao ilay velirano ary tsotra be ilay fangatahana. Zavatra fahatelo ihany koa tena hoe alao atao mangarahara ny resaka fandehambola rehetra sy fampandehanandreraha ao anatin'ny sehatra ny fahasalamana. Manome vola ampamatsy vola, moa ve iny vola iny voatatana araka ny tokony ho izy. Ny paikady-pirenena vaovao edina amin'ny kolokolo dia mametraka mazava tsara ity sehatra ity ho isan'ny laharam-pamehana. Ny teti-bola-panjakana natokana ho amin'izany anefa tsy misy afa-tsy manodidina ny 7 isan-jato monja. Mitoetrany ny vaovaontsika eto amin'ny fahitalavitra MBS niavaka ny fotoana androany teny Ambohipo satria dia notanterahana ny fisaorana izay teo anivon'ny vahoaka teny an-toerana sy ny solombavambahoaka voafidy tamin'ny alalan'ny antoko tiako Madagasikara teny amin'ny boriboritany faharoa Randriana Arso Stanislasy fantatro maro hoe Rastany. Dia hoarahantsika ny momba an'izay teo amin'ny fanadihadiany Germain Nomenjanahary sarin'ny Mano Randriamalala. Tsy niseza na ny maha-solombavambahoaka no zava-dehibe fa ny fametrahan'ireo vahoaka ny fitokisana amiko isolo tena azy ireo eny amin'ny boriboritany sy ny vahoaka malagasy. Io no nambaran'ny solombavambahoaka ny Madagasikara Randriana Arso Stanislasy izay voafidy tao amin'ny boriboritany faharoa tamin'ny anarany antokotiko i Madagasikara. Raha nanao nofokena amin'ny tampihavanana tamin'ireo mponina ao an-toerana ny tenany mba ho mariky ny fisaorany. Tonga maro ny mponina ao amin'ny boriboritany faharoa namaly ny antony solombavambahoaka Rastany. Tena nanao ny aintso zavatra izy ny rehetrarehetra dia rehefa teo notivetiny raha natsakaina dia tsy maintsy nisaotra le olona. Tamin'ity izy tamin'ny 21 dia efa nisak'indroa izy ity satria no fotoana rehetrarehetra io le tenitsika tamin'ny kabary hoe io tsy hitak'Andriamanitra androany fa tsy hitak'Andriamanitra natao dia isaorana an'le olona izay nifidy anahy satria za tsy tonga teo rery tsy tonga teo rery raha tsy nampinindreo ary niara-niasa tamin'ny olona tao amin'ny komina tao amin'ny tima tao amin'ny rehetrarehetra dia izao tonga somatsara dia fisaorako ny olona fisaorako an'Andriamanitra no fafaliako dia mbo manasa azy za na mbola fonitsy depitiara mbola olona tsotra dia efa nanampy olona foana ka le izy raha ankoriana ao amin'ny rahako le izy dia rehefa mbo misy mena ozy any mpivavaka zay hoe raha manana dia maiza mifampizara dia mbo izay mbo ifampizarako kely ka lany ary ahako indrindra fa tena ny tenako manokana nisy indrindra mbo anisy kely zavatra nampinina averentsy mba zaza ataoko fa mivavaka amin'Andriamanitra mba hanao pangeza be kokoa raha navita ray panga manao 3 na 5 nisy teo aloha. No mafisiny ihany koa fa ny fampitokisan'ny mpitondra sy ny vahoaka entina no zava-dehibe sy antoky ny fampandrosoana. Vonina tanteraka ny lehilahy hitondra ny etaetam-bahoaka marina eny amin'ny lapan'ny anteny meram-pirenena mandritry ny fotoana izay nanomezana fitokisana aminy. Fa tsy mitsatra kosa fa mitoetrany ny asa sosialy ataon'ny antoko tiako Madagasikara eny Ambohimanarina eny eo anivon'ny boriboritany fahaenina. Tamin'ity androany ity no nofaranana ny fampianarana maimaim-poana ho an'ireo tanora eny an-toerana izay hiatrika ny fanadinana baccalauréat amin'ny alatsinainy izao. Lorette Bertone no mitatitra ny vaovao eo amin'ny sariny Toky Ramarla. Maherin'ny 200 ny isan'ireo mpianatra izay nahazo tombony tamin'ny fampianarana maimaim-poana no karakarain'ny tima Ambohimanarina tamin'ity taona ity. Ho fanampiana amin'ny fiatrehana ny fanadinana baccalauréat no tanjona nanaovana izany. Tafiditra indrindra ihany koa amin'ny fanatanterahana ny hetsika ara-tsosialy ho fanalana fahasahiranana ny mpiarabelona. Niarahana ihany koa tamin'ny komuna Antananarivo renivohitra.
Itosa Somatsara ny koro faradoboka ho an'ny fanadinana baccalauréat teto amin'ny vohitra Ambohimanarina izay niarahana tamin'ny antoko tiako Madagasikara sy fiarah-miasa ny député Tombotsoandriamampandry lany teto amin'ny boribory fahenina ary ny sekoly Rossignol teto Ambohimanarina. Ray volana no nanjato an'izay koro faradoboka izay ireo ankizy ireo ka androany no nanomezana azy ireo tolo-drano sy toromarika izay hoentiny amin'ny fanalana fanadinana. Manana ny anjara toerany lehibe eo amin'ny fampandrosoana ny firenena ny tanora ary atomboka any amin'ny mpianatra izany. Izy ireo manko no hoavin'ny firenena. Nisy ny fitsofan-drano manokana ireo mpianatra analan'ny baccalauréat amin'ny alatsinainy ho avy izao. Concentré tsara amin'ny examen atao, aza mieritreritra ny ninona mihitsy fa ny examen aloha zao natao tsara. Tonga eto hitsodrano fotsiny. Za tsy hoe pasteur na inona fa azavaiko aminareo fotsiny hoe efa lalana ny diaviko ny lalana lehanareo ary zavatra telo ihany tena ilaina eo amin'ny fiainana: fatahorana an'Andriamanitra, dia fahaizana mandamina resaka discipline ary ny foro anatratra tanjona foana. Fa rehefa zay ny vitanareo dia mandeha ho azy foana ny ambiny. Dia zay zany atrika examen zany zao nareo fa dia mitsodrano mba havita soma tsara ny examen ary ny tanjona ho afaka soma tsara. Dia nanao koro gratuit nareo teto dia nataontsika tamin'ny fitiavana dia mitsodrano anareo mba ho afaka soma tsara. Dia mitondra bavaka anareo izay zoky ray aman-dreny fa nareo no avin'ity firenen'ity dia aingany mba ho afaka daholo. Nareo izay nanao koro tato dia indrindra ny mpianatra rehetra eto Ambohimanarina izay zanaka Ambohimanarina. Hetsika zomba sy fizarana sakafo no namaranana ny fampianarana ny sabotsy 20 septambra 2020 sy 2020. Nisy ihany koa ny fanomezana izay natolotry ny kandida ho ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra ho an'ireo ankizy izay hanala ny fanadinana ireo. Faraka nefa fantatsika rehetra dia amin'ny alatsinainy izao zany no hanomboka ny fanadinana baccalauréat tsy farana moa izy io raha tsy amin'ny 4 oktobra. Tamin'ity androany ity dia namaraparana ireo mpiadana izany teo amin'ny fanomanana tao nanao an'ireny koro ireny. Ijerena faraparana hoe inona ny tokony ho amafisina, ny taranja mbola somary manahirana. Nisy ny fanadihadiana no ataony Noro Fitiavana teo amin'ny sarin'ny Tahiry Niaina. Efa vonina avokoa ny ankamaroan'ireo mpianatra hiatrika ny adina an-tsoratra baccalauréat ny alatsinainy ho avy izao. Saingy mbola misy ihany izy ireo ny taranja manahirana toy ny matematika. Efa vonina fa miandry sisa. Ohatrany tapatapaka kely izay tamin'ny korona matematika tamin'ity. Raha kontena zany teo amin'ny 11 mois teo ny fianarana dia tena atao hoe lava loatra mihitsy zany sady mandreraka be mihitsy le izy satria isan'andro zany mba fohifohy dia hoe efa vonina ianao fa andro tena nandreraka be le izy lava be tamin'ity taona ity. Vonina fa efa tonga aza amin'ny fotoana tsy isy vonina zato isan-jato zany fa efa hiatrika an'izy fotsiny aloha dia efa nianagana izay tokony nianagana izay dia tagaanja mety hoe mbola manahirana angamba dia tena hitako loatra filo angamba. Manaraka an'izay moa ny fomanana efa nandeha teny ihany dia fa mba nisy zavatra ihany zany dia mba io zany tsy dia tena mifatahorana be loatra fa misy manahy hafa zany hoe sarosarotra ny Saika nanao koro manokana avokoa ny maro anisa tamin'ireo mpianatra ho fanamafisana bebe kokoa ireo taranja tena manahirana no antony raha ny fanazavana. Tamin'ny fotoana nandalovanay teny amin'ny lycée moderne Ampefilohatra, anisan'ireo mbola tao anatin'ny fanomanana tanteraka hiary faly. Nanao koro satria vacances aloha be zay tsy hipetrapetrahany fotsiny sady mba hampitomboana fahalalana dia nanao koro teny fotsiny. Za tsy mba nahita pronostika misy tao am-pianarana hoe inona ohatrohatry izany dia izany nampahatonga nanao bakaka. Nanao koro manokana tany amin'ny CPE dia faradoboka tato amin'ny LMA. Raha tsorina aloha dia tao am-pianaranay somary tsy dia nisy ampy loatra dia sady ny antony korokoa hijerena ny méthode n'olon-kafa hoe ampitoviana hoe iza no metimety raisina kokoa.
Araka ny fantatra, misa 774 sy ray hetsy ny mpiadana hiatrika ny bakaloria ny alatsinain'izao manerana any Madagasikara tamin'ity taona ity. Ny 774 amin'ireo dia avy eto amin'ny faritra Analamanga. Raha toka avy any amin'ny faritra Melaky, ny 250 araka ny antotanisa avy eo anivony talemsana ny ofisin'ny bakaloria. Ny sokajy den tena maro anisa tamin'ity mahatratra 453 alina, raha 403 alina ny sokajy A1 ary 257 alina ny sokajy A2, 704 kosa ny sokajy C. 20 taona ny kandida zokiny indrindra izay avy any Antsiranana. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana ihany dia maro amin'ny ray aman-dreny amin'izao fotoan'izao no miatrika ny fanomanana ny fidiran'ny zanany any an-tsekoly. Ho fitsinjovana ireny ray aman-dreny ireny dia misy ny hetsika varotra izany izay totsaina etsy amin'ny lycée Jean Joseph Rabearvelo. Izy io dia manomboka amin'ny 7 oktobra ka hatramin'ny 13 oktobra ka ny fari-piadidim-pampianarana na ny Cisco zany sy ny mpiara-miombonantoka aminy no miandraikitra ity hetsika ity. Noro fitiavana no mitatotra vaovao, sary ny tahiry ny aina. Sarotra ho any ankabeazan'ny ray aman-dreny ny fanomanana ny fidiran'ny mpianatra indrindra tamin'ity taona 2012 ity. Ny eo amin'ny hoentomanana mihitsy ho izy ireo no tsy ampy vokatry ny fisondrotany vidim-piainana. Antony, nanosika azy ireo hitsidika ny foara eny amin'ny lycée Gigi Rabearvelo ny volana oktobra izao. Tamin'ity aloha tena hita hoe somary mijalijalo kely amin'ny ray aman-dreny satria fanakaiky zany ny fialan-tsasatra sy ny fidirana. Zay iray. Faharoa le entana misy hita fa misy tena ratsy dia davitra kanefa dady fotoana zay eo amin'ny ray aman-dreny. Ary fahatelo le teti-bolan'ny entana nanomana an'izay sarosarotra ihany antsika malagasy amin'izao. Variana amin'ny fitadiavana avokoa ny ankamaroany ray aman-dreny amin'izao. Maro amin'izy ireo araka izany no tsy manampy-taona iresahana bebe kokoa amin'ny zanaka. Ho fanampiana ireo ray aman-dreny izay indrindra no anisany antom-pisia ny hetsika izarana ny torolalana ho azy ireo. Ao no hifanankalozan-kevitra ahitana zany izay mety ho hanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana. Ny antony mantsy ireo ray aman-dreny ireo ihany koa mipetraka ho mpanabe ireo satria ao tokantrano amin'ny ankohonany ao amin'ny fiarahamonina dia mahita izay mety lesoka hanatsarana ny fanabeazana eo amin'ny zanany tsy tsirairay misy azy ihany. Misokatra ho an'ny rehetra ny hetsika indrindra ho andreo ray aman-dreny manomana ny fidirana amin'ny mpianatra. Mirary kokoa mantsy ny vidin'ny fitaovam-pianarana mandritra ireo 5 andro ireo. Izay moa zany mikarakara amin'ity hetsika ity hoe la grande foire de la rentrée izay atao ny 7 ka hatramin'ny 13 ny volana oktobra ho avy izao ao amin'ny tokotany malalaka ny lycée Gigi Rabearvelo. Ka mizara anankiroa izy io, ny côté voalohany zany dia mahakasika ny fanabeazana. Dia ao anatin'izay zany ny tanjona amin'izy io tsy inona ho fanamorana ny fidiran'ny mpianatra. Trano eva 50 no hita amin'io andro io, vahiny amanaliny kosa no andrasana. Andiany voalohany izy ity ary tsy hijanona hatreo fa isan-taona ho fitsinjovana ny ray aman-dreny. Eo amin'ny vaovaon'ny fiainana andavanandro kosa eto Andrenivohitra dia isy ireo lalana tapaka manomboka amin'ny 7 oktobra ho avy izao. Tsara ny mahafantatra an'izy ireny mialoha izay manampy indrindra amin'ny fiatrehana ny fiainana andavanandro eto Antananarivo. Dia ho fantaritsika ny momba an'izay. Ny fiadidina ny tanàna Antananarivo renivohitra dia mampandreny be sy ny maro, indrindra ireo mpampiasa lalana fa mba ampizotra tsara ny hetsika ho fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny positra dia arindra toy izao manaraka izao ny fifamoivoizana ny andro ny alarobia 7 oktobra 2024. Voarara ho an'ny fifamoivoizan'ny fiara rehetra tsy ankanavaka ireto lalana voalaza manaraka ireto manomboka amin'ny 7 ora maraina ka mandra-pahatapitry ny hetsika. Alarobia, positra malagasy Ankorondrano, Antanimena, Soarano, Analakely, Gara Soarano. Koa ilazana amin'ny tsirairay mba hanaraka ny toromarika omeny tompon'andraikitry ny filaminana sy ny fandrindrana ny fifamoivoizana eny an-toerana.
dia izay ihany koa no namarana ny vaovao teto amin'ny fahitalavitra MPS isaorana ianao naharitra hatramin'ny farany samy tahin'Andriamanitra veloma tompoko.